arainao tramizoma isaky ny amin'ny sivy sasany alina eto amin'ny pejy andramoka izaho akiradio vavaka fiambenana vavaka fiambenana apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo ny andininy faharoa ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra voahomana tahaka ny ambakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny vavaka fiambenana vavaka fiambenana arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramboka izaho akiradio vavaka fiambenana vavaka fiambenana vavaka fiambenana vavaka fiambenana arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramboka izaho akiradio vavaka fiambenana vavaka fiambenana apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo ny andininy faharoa ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra voahomana tahaka ny ambakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny vavaka fiambenana vavaka fiambenana arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramboka izaho akiradio vavaka fiambenana vavaka fiambenana vavaka fiambenana vavaka fiambenana arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramboka izaho akiradio vavaka fiambenana vavaka fiambenana apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo ny andininy faharoa ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra voahomana tahaka ny ambakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny vavaka fiambenana vavaka fiambenana arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramboka izaho akiradio vavaka fiambenana vavaka fiambenana halleloia eo amin'ny tifany alehibelera lasana mpamalala ny ana amintsika amin'izao fotoanany izao falibeleny tena komena aminao eto androany manonona fiadana tompo amintsika tsirairay avy izay tratranso eto ka tonga somatsara miaraka amin'ny indray eto anatin'izao fandarana vavaka fiambenana zay rahanao amin'ny fandarana andramoka izao ny akiradio ary mpikambana ato anatin'ny groupe zay maharesy dia fiadana tompony eo amintsika tsirairay avy dia tena aminao hoe tsy kisendrasendra kory ny atogavanao eto raha androany ianao vao tonga miaraka aminay eto tsy kisendrasendra kory ny ahitanao an'ity fandarana ity fa tena misy programan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao te hiteny aminao izy mety te haminova ny lalanao izy te hampivily ny lalanao izy avelao Andriamanitra hiasa avelao izy hitondra zava-baovao eo amin'ny fiainanao raha lasana vava-malala meo alalana izy halleloia meo alalana Andriamanitra hikasika ny fiainanao androany ary androany miseho anatrehanao amin'ny alan'izao fandarana izao izy afaka mikasika na dia ny sombotra viavin-dambany aza afaka ikasihanao raha marary ianao na mandalo olana na misy zavatra mavesatra eny aminao ndao omentsika azy ny etantsika ndao ameantsika ny etantsika ho an'i Jesosy tsika raha lasana vava-malala halleloia da iny tompontsika mianakavy raha androany efa tsy androany koa moa miaraka eto fa tonga eto foana takan-dranabavy Kodaniela zay niditra voalohany teto dia mena-tsodrano mahafinaritra be ranabavy Kodaniela zay niditra voalohany androany ranabavy Kodaniela ao anatin'ny ranabavy Kodaniela avao Belzika moa no niditra voalohany teto androany halleloia ary mena-tsodrano miaraka aminazy nareo any Koweït, Arabia Saodita, ny Chine, any Madagasikara ary any
Oman ihany koa. Alleloia. Tsodrano menanao raha nabaviko Daniela androany dia ao amin'ny boky Isaia 5:20 ka ny 7:10 sy ny 11:10. Alleloia. Ko Daniela tsodrano menanao sy ny olona rehetra any Madagasikara sy ny Arabia Saodita any Koweït ary any Oman dia ity teny ity. Isaia 5:20 7:10 sy 11:10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: Zao nolazain'i Jehovah Tompo, indro mpanompoka hihinana fa ianareo kosa ho mosarena, indro mpanompoka hisotro fa ianareo kosa ho maitenda, indro mpanompoka hifaly fa ianareo kosa ho menatra, indro mpanompoka hioby noho ny faharavoravo-po fa ianareo kosa hitoloko noho ny alahelo-po sy hidradradratra noho ny fahorim-panahy. Ianao le mpanompon'Andriamanitra teneny mety raha nabavy zany hoe raha fitinina sy fehezina dia hanavaka anao Andriamanitra. Raha nabavy koa Daniela, hanavaka anao Andriamanitra fa dia tahiny ny tompo raiso amin'ny mpinono zany tsodrano zany. Taditika anao indray andro notsodravolom-bely tena tanteraka tamiko izy ianao le tsodrano niraisiko iny pasitera. Alleloia. Dia ino ohatra ny androany koa dia mbola tanterahan'Andriamanitra aminao ihany koa izay tsodrano izay. Ko Daniela Belzika irabanareo rehetrarehetra aloha za raha nambiny Tsomakrinina Koweït ko Daniela Belzika emi manambotso France Jesosy noheriko Koweït Miriam Andriamalala Madagasikara Jesosy noheriko Koweït Angelina Diamant Chine Rosemine France Zamina Kamaradin'i Jesosy France Razana Sylvie Koweït tahiny tompo Lazana Monika Koweït Yama Koweït Mampionina France Kodaleoni Koweït Erika Rak France Mariela Li Koweït Artisanat de Madagascar France Lantonina Boutnavol Liban Felina Rakoto France Asany Apostole Madagascar Angèle Pagès France Marie-Jo États-Unis Nena Mainso Italie Jesosy Mpandresy Madagascar Indrina Rodriguez Arabie Saoudita Todo Jesosy Mandrakizay Allemagne Sandola Koweït Kadaka Malala France Kikirandrina Solo Madagascar Marie Hortensine Koweït Bersava Koweït tahiny Jesosy Zinarandrina Solo Chine tahiny Jesosy ihany koa Ianorinandrina Solo France Azaska Patitsi France Tonga Soa Bersava Koweït tahiny Jesosy Lovlitina France tahiny Jesosy Tsiramboaramiel France Nasimi Koweït Mihiso Matoky France Andrina Suzel Suisse tahiny tompo Tina Serikoko Chine Geneviève Randriamananjara France Tonga Soa Soameva France Alleluia Marie Angela Oman hitody raha ony soa France tahiny tompotsika menakavy faly be mahita anareo. Alleluia. Faly be mahita anareo melo anzandrina andolo tsika hivavaka andolo tsika metraka ny fotoantsika ampilatanan'Andriamanitra dia andolo tsika mpandroso andranam-bavitsika nambinina. Alleluia. Nambinina no ampandrosotsika hitondratsika anatin'ny vavaka fanombohana dia avetsika mbola ifampiaraba ihany sy ifampizara fahasoavan'Andriamanitra izay renantsika tamin'ity androany ity. Mahery Jesosy Tonga Soa Marie Angela tahiny tompo. Tahiny tompo ary nanavavy nambinina hanao avy hatrany ny fitenenana. Ary manona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra tsirairay avy izay tonga amin'izao fampianarana sy arim-bavaka izao tahiny Jesosy daholotsika rehetrarehetra ary hivavakantsika. Ry Jehovah Andriamanitra arainay io mbola misaotra anao indray izay amin'izao fotoana izao. Misaotra ny amin'ny fitondranao sy ny fitantananao ny fiainanay nandritra n'ity tontolo androandroany ity Jesosy. Ary misaotra ihany koa ny amin'ny fanahy masonao izay teo nampianatra anay sy nanolontsainanay ary nafahanay nanao ny zavatra rehetra izay nisahanay androany. Tsy vitanay samy rery izany Jesosy raha tsy teo ny fanotronanao sy ny fanampianao indrindra ny tolotsain'ny fanahy masonao dia tena hoe nanampy anay izany. Ary amin'izao fotoana izao dia mbola miantso ny fanahy masonao ihany koa Jesosy malala mba tena hoe kasika ny fonay ary hanokatra ny fatorana amin'ny vavanay sy ny lelanay indrindra ireo zanakao izay ho ampiasainao indray fampizarany teninao eto mba hakasika fon'olona maro izany teny izany. Ary ianao Jesosy hikasika ny fandrenesan'ny olona tsirairay, hikasika ny fon'ny olona ihany koa mba hainy tsara sy handray tsara an'izany teny izany. Ary ny fonay dia tahaka ny tany tsara anirin'ny teninao Jesosy malalo. Ampangino ny ferohetra izay tsy avy aminao ka mety hanelingelina an'izao fotoana izao Jesosy.
fa fotoana mamindrindra izay fanaovanay aminao, iarahana aminao zao tahaka hariva zao Jesosy malala. Ary ny teny izay hoambara eto Jesosy malala dia tena hoe olona mafy filatsam-paka ao am-ponay tsirairay avy any anatin'ny tokantrano rehetra izay mandray an'izany teny izany dia ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao any rotsaka amin'ny tokantrano tsirairay avy Jesosy malala. Mba hisy fahaterahana indray, mba hisy fiainana vaovao indray hoentin'izany teninao izany, mba hisy fampahirezana vaovao indray Jesosy ao anatin'izany teninao izany. Horaisinay tsirairay avy eto Jesosy. Raha misy Jesosy ny mandalo adina, mandalo tsy fahasalamana dia izany teninao izany any ho fampahirezana, ho fanafody mahery, ho fanafody mahasitrana, hampangino ny feo rehetra izay tsy avy aminao Jesosy. Ary aoka ianao hitazona ny fandaharana eto mba handeha ho vita soamantsara izay teninao hifampizarana eto, satria dia mamy loatra ny teninao ary mahafaly anay ny mizara ny teninao mandrakariva Jesosy malala. Ianao hitahiry anay tsirairay avy Jesosy ary misaotra anao ny amin'ny fotoana izao alina izao dia voninahitra teo anao irery ihany, miasa mahery, misandrato eo amin'ny fiainanay tsirairay avy Jesosy malala. Anao ny tera, anao ny ady ary ny voninahitra mandrakizay. Aleluia, amen Jesosy. Aleluia. Mankasitraka indrindra andranam-bavitsika nambilinato anatin'izay bavaka izay fanomboana izay nentin'izay. Andriamanitra manankiram-pahasoavana anie amaly fitianao dia mitombosa dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany ranabavy nambilina. Aleluia. Mbotry Gilda Koety, Uroa Kristina Koety, Tongasoa, Rolianisy Tongasoa, Kodaleoni Tongasoa, Tsiriamboaramiel Tongasoa, Razanasoa Sylvie, Sarindra Rahengo Madagasikara Tongasoa. Aleluia. Faly mahita anareo ary maharitatra amin'ny farany daholo isika tsirairay avy. Aleluia. Andolotsika ary enohira anankiray taka ny mahazatra. Enohira iray tsika dia aorian'ny tirytsika. Anatin'ilay hira izany nareo afaka manoratra hoe inona mba zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanareo, raha inona zava-nahafinaritra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanareo androany. Dia ho vakitsika aorian'ny hira ity. Aleluia. Raha izaho zao no hanomboka amin'ny vakitsika ny anareo dia avetsika hifampijoro vavolombelona. Misy zary izany nataon'Andriamanitra nahafinaritra mba azonao hijoroana vavolombelona androany. Fakasitrahana ataonao n'Andriamanitra dia atao fezo amin'ny fehezan-tenyrona telo dia soraty eo ho vakitsika rehefa. Dia aloha toetra reto hira ity mety mbola misy tamintsika sy naheno an'izy ity mihitsy dia androany ianao haheno an'ilay hira. Mino finaritra daholo mankafiza dia tahiny tompatritsika rehetrarehetra. Matukia Tangia Mapita Etiantan Kanjam Asina Tahazana Zaisian Aukamutungi Sautu Unga Ivunika Zukaja Kajani Ivuluna Hampani Dinini Azam Tukha Satsachunya Vihamina Nidai Kwanda Nicha Matukia Nadia Nalicha
fantaggio fa izy no miantoka miarony fanahikyo miambina niraiko anda nitra natukia nandia manitra hanyanda fakini hinasa nadeshaina rakanina namamaki afunara yupe netiuma sinaniluasa metiwala ninaniatana nefaila piadia nitaricha utudisuari watujia nandia manitra fantaggio fa izy miantokai mirarony fanahikyo miambina miraiko anda nitra watujia nandia manitra fantaggio fa izy miantoka miarony fanahikyo miambina miraiko anda nitra miambina miraiko anda nitra miambina miraiko anda nitra. Halleluia. Tianareo ve le hira androany avy nainao an'izany iry zany teo amin'ny fiainako a mampino nefa nainao an'iny izy rehefa hatramin'izay hony. Halleloia. Tsara be le hira. Andriamanitra ne a hitany mpihira ihany koa. Sambatsika men'Andriamanitra olona manakanto manana hira mahakasika tahaka izany. Hoy to dia raha hony soa hoe misohatra azy ihany noho ny fahasalamana. Halleloia. Halleloia. Mankasitraka tahiny Jesosy aloha sady miaraba ihany lazana Jesosy efa narabaiko teo mankasitraka ny nambinary zareo nafinaritra ny journée androany izy Angèle Pagès fa faly be za namaly vavaka ny tompo azy rerany ny voninahitra. Halleluia be zany mahafinaritra. Tahiny tompo ihany koa voninahitra n'Andriamanitra fa nomeny Jesosy tombonandro fahavelomana zay dia sady nafinaritra ny tontolo andro tontolo ny programako rehetra nirindra tsara. Halleluia. Ozy kotanela mahafinaritra zany. Aratany Marie Charline aloha sady arabaina ihany Madagasikara. Anitra Clarisse fiadanana Jesosy amintsika rehetrarehetra ny tontolo andro kozitozy dia nilamina tsara. Raiko Jesosy sady nomba sy nahatotosany Getsemaniako izy afaka nifampitondram-bavaka ny ara-panahy sady nanao délivrance. Halleluia. Tsara be zany mahafinaritra. Tanàna Jesosy vita somatsara koa ny akiavitra ny marina teo izy dia lina dia misaotra an'Andriamanitra lehibe ihany koa fa nisokatra ny varavaranay bloqué omaly
vao vita ny vavaka natao ke Jesosy avao ty varavaranty de afaka androskapana le izy. Alleloia, maka sitraka mahafinaritra be mihitsy zany fisoana vavolombelona zany. De reny Jesosy mbola teo ny tanam-pahasoavany androany tontolo andro ny tantana sy ny aro, ary tonga somatsara ato an-trano mbola nomeny ihany koa ny fotoana nafahana manaraka vavaka fiambenana. Misaotra Jesosy malala ho izy lovelia. Alleloia. Efa irindroli koa ka ny hira iny, hira Jesosy mamonjy izy. Vaovao be tokoa le hira fa tsara ozy lina. Firana Jesosy mamonjy iny ozy mampionina. Tsara be le hira ozy soameva makasitraka ihany koa. Tahiny Jesosy ihany koa fantainy lalany irina. Alleloia. Tahiny Tompo Angelina Rodriguez, Arabie Saoudita, Eliana Miarniena, France. De reny Jesosy fa nomeny tombonandro sy fahasalamana afaka nanao tamin'ny zoko folera indray. Ay ny nareo mirabavy androany. Alleloia. Mahafinaritra zany, fa mangivangy, mahafinaritra. Mahafinaritra ny journée ozy izy soameva, tahiny Jesosy a. Voninahitra n'Andriamanitra fa lamina makonjy tontolo andro koa zay rikaraka. Reny Jesosy fa navita nakahery olona resy tanteraka androany, voninahitra ho azy reriany, lamina be ny journée. Mahafinaritra zany ena maheno soa, mahafinaritra mampahery olona. Verina ihany satria nahazo tombonandro androany, nandeha tsara ny asa, voninahitra ho an'i Jesosy sady mbola afaka manaraka vavaka indray koa izy nambina tsiry amboara-miaina. Mahafinaritra daholo zany. Amen. Mino fa sady efa voaravako tao ihany koa nareo tao ambadibadika tao. Voninahitra ho an'i Jesosy fa tena nomenao fahasalamana sy androm-pahavelomana za sy ny ankonako tamin'ny tontolo andro ity. Misaotra koa ny amin'ny anjelinao izay natokana manodidina anay. Alleloia ozy izy Giselle. Misaotra an'Andriamanitra fa nataony lamina daholo ny asako nanomboka tamin'ny lahady androany, tsy de ny asa mafy be, nisy fitsarana ny nofo. Voninahitra an'Andriamanitra ozy izy mamikely. Alleloia. Misaotra an'Andriamanitra nomeny tombonandro ombany fahasoavany tamin'izay rehetra natao izy izy ranonampaviaja. Misaotra koa ny folera fa tafoana tamin'izany riaina. Voninahitra an'i Jesosy fa lamina ny tontolo andro nomeny fifaliana foana. Alleloia. Mahafinaritra be. Zokiama. Ny ady raiko Jesosy fa nafinaritra tsara ny andro tontolo androko androany izy izy hiditra tany. De raina Jesosy fa vita ny fetin'ny sinoa, niditra hianatra. Aiza izy teo? Hianatra indray mpianatra, milamina programma rehetra. Nenay moa zany de nanomboka vakansa ny mpianatra moa nareo miditra. Alleloia. Angelina Rodriguez, voninahitra n'Andriamanitra rery ihany tamin'ny asa vita, fa sy tamikely sy tampatanjana fa no fitahiny Jehovah rery ihany. Alleloia. Mankasitraka. Amen. Ny anay indray ny ankizy koa de tena hoe tena tahin'ny tompo ato an-trano, samy tsy ato izay mivady, fa nefa de tena ambenan'ny anjely sady tahin'ny tompo izy efatra menada. Alleloia. Mahafinaritra. Za koa androany naleo tena androany voninahitra n'Andriamanitra. Zay manana ekeny fiasananay nareo vakina ny nareo. Misaotra n'Andriamanitra fa nomeny hery paster menakavokely tonga soeto indray koa androany. Misaotra iajaka baditsia. Alleloia. Makasitraka. Reny Jesosy efa nomboka manao délivrance olona voatondry. Alleloia. Efa manomboka manao délivrance ny anabavitsika vita batisa Marie Angela. Matovy mihitsy ny asan'Andriamanitra fa io ihany ny afahana mitahiry izany moa tonga nareo vao vita batisa de angonina anatina gropy manao asan'Andriamanitra fa io ihany ny afahana mitahiry asan'Andriamanitra. Voninahitra n'Andriamanitra ozy izy may rodinina fa olona nentina mbavaka sabata iny efa mivoaka ny hôpitaly zareo. Alleloia ve akasitraka. Voninahitra n'Andriamanitra. Misaotra vizona vavolombelona rodinina. Mahafinaritra ngeravana nareo mba mizara ny ohatra misy olona itsika bavaka de mba manome vaovao momba an'iny. Mahafinaritra, mampahery ary amizatsika voninahitra n'Andriamanitra. Hoy raha antanena amarisaneny tanàna Jesosy fa vita soamantsara ny asa sy ny adidy rehetra natao ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Alleloia. Teraizy tonga soa, zay avy hitan'izany teraizy zany tonga teto de faly miarabanao zay rehetra rehetra de mahareta hatramin'ny farany daholo. Ozy mampiony voninahitra ho an'Andriamanitra fa manao asa vaovao be foana. Za presque izany fa tavoaka tsara daholo.
manolo-tsaina ny fanamasina aleloia maka sitraka mampionina ny tompotsika rehetrarehetra zany reny roany dia zao zay zany eo ampiasana manana fiarakodia mampiasa ny fiarakodia ny fiasana dia tonga ny fotoana mila atao révision complète zany ny tomobile fetiko ka ny garage ny mikarakara ny tomobile eo ampiasana 20 kilometatra eo na 10 kilometatra raha bendrina miala ny fiasana dia isan'andro rehefa manana misy piasa ohatr'izay anjara ny tomobile mila entina any amin'ny garage dia tsy maintsy mindrana olona ray eo ampiasana izy mandeha mitondra tomobile manatra ny tomobile amin'ny garage dia mila olona anankiray manaraka anazy dia mitondra anazy miverina satria ny tomobile ny ajanony amin'ny garage zay foana ny fanao niza za androany nanatra ny tomobile ampiasana izay fetiko ampiasana tsy nila nizaniza aleloia tsy nila nizaniza satria omaly rehefa ndrava dia lasa nody dia lasa nisy tomobilinay anankiray napetraka teo amin'ilay garage taterana mampionina deneta mampionina nody avy eo dia natory teo tokotany garage iny tomobilinay anankiray tamin'ny alina dia lasa amin'izay nandeha amin'ny tomobiliko fetiko miasa ny ampiasana dia naka an'ilay tomobile ampiasana terina eo amin'ny garage tsy nilanizaniza aloha dia rehefa tonga teo napetraka teo ny tomobile ny fiasana dia nalaiko ilay tomobile napetraka teo tamin'ny alina alleloia dia indray netiko ny asa dia najanoko ny akaikin'ny izay mivatra tomobile dia najanoko ny akaikin'ny fiasana dia nasiko soratra vandana dia napetraka ao dia lasa amin'izay nanao ny asako isan'andro dia tonga indray ny hariva raha ny tena marina zany dia tokony mbola hitady olona ao ampiasana tamin'ilay maraina zany dia efa tokony hitady olona ao ampiasana hoe antao mba miangavy tao momba dia rehefa miangavy olona ianao dia zany ke mbola miasa tsy zao dia zao tsy tiako ny aly miangavingavy olona iny tsy dia tiako fitaiko tonga ny ampiasana lasa nanao ny asako andavanandro tonga indray ny hariva alaina amin'izay ilay tomobile vita révision tao amin'ny garage tokony ila olona indray mampionina rehefa mirava amin'ny efatra eo akaikin'ny fiasanako ihany dia nalay mampionina indray akofy ny asa dia naterina teo amin'ny garage naka an'ilay tomobile dia lasa nanatra ilay tomobile tao ampiasana dia naka ny tomobiliko dia lasa nody gaka be ny ao ampiasana fa mpijery iza ny nanalitra ny rado iza tsy nisy alleloia tsy nisy zany hoe tiako izona vavolombela zany tena tsika zany tena tsy rehefa tahin'ny tompotsika tsy mila nizaniza tsy mila miangavy anizaniza zany rehefa misy mampifilafila mihitsy aloha rehefa avy eo fa tena mbola miasa anao fa tena tsara anao dia tavakolona avy ianao dia za tsy nefa za rehefa misy mindrana to dia za mandeha foana fa atrany tsy mindran'olona ary ataoko fanao foana iny tsy mindrana nizaniza hoe za mavita tsy mindrana nizaniza fa Jehovah Andriamanitra sady manolo-tsaina no mombana halleloia zay ny amba fitsona vavolombelona kely mampionina mena kely mena ba kely fa nanatitra anahy halleloia zay ny fitsona vavolombelona tahiny tompotsika rehetrarehetra lasa aritsika efa nienoiritsika efa nijoro vavolombelona misaotra ny rehetra tamin'ny fitsona vavolombelona halleloia mahafinaritra be ny fitsona vavolombelona dia Andriamanitra manan-karepasoavana anie hamaly fitianareo rehetrarehetra dia mitombositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany eny tenin'Andriamanitra tsika tenin'Andriamanitra zay raha tsika amin'ny ranabavitsika miriarandriamalala ny Madagasikara izy nitondra tsika anatin'ny tenin'Andriamanitra alleloia misaotra andreo mandray ny vahiny rehetrarehetra ndao ary teo dia hiditsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia vita ny tenin'Andriamanitra entin'ny ranabavitsika miria halleloia dia tonga dia miverina eto mamelapelatra ny tenin'Andriamanitra fa iny tompotsika rehetrarehetra miria hanao ny fitenenana Tahin Jesosy pasteur mianakavy dia tahin Jesosy tsika rehetra mpanaraka ny vavaka fiambenana. Entiko fifaliana ho andray rehefa nanizara amintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity anio ity. Tenin'Andriamanitra izay zaraiko amintsika dia hitantsika ao amin'ny Isaia 5:420. Isaia 5:420 sora mandry manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy
ny fandavan'i Jesosy ny maro no ny fanao tsy marina narahiny sy ny fitahiana sainy ho amin'ny mibebaka. Vaky toy izao ny anaran'i Jesosy: raha tsy mbola miantso azy izy dia hamaly aho, ary raha mbola miteny izy dia hiaino aho. Amen. Ry havana, fantatr'Andriamanitra ry havana ny zavatra lalovantsika, tsisy miafina aminy. Fantany situationtsika, ny eritreritrantsika izay ao an-tsaintsika ao. Jesosy mahalala ny zavatra iainantsika. Fa na mbola tsy mitaraina aminy azy sika ry havana, dia hainy sy fantany izay tokony ho antsika, izay mampety ny fiainantsika. Ijoro vavolombelona kely amintsika ry havana. Izaho moa nisy ankizy miara-mipetraka amiko, dia tsy manao inina mihitsy izy ry havana. Jerijereo fotsiny eo izaho rehefa manao raha-rasy ohatr'izany. Izaho daholo manao ny raha rehetra ato an-trano, mahandro sakafo ny rehetrarehetra, manadio trano, rehetrarehetra izaho daholo, fa izy tsy manao fa jerijereny fotsiny eo aho. Dia tamin'ny voalohany aloha ilay izy vitako ihany, fa rehefa tena nandeha ny andro sy ny fotoana dia tsapako hoe reraka ihany natsapa tena reraka ihany izany farany. Dia farany nanapa-kevitra hoe ho teneniko izy izany, hoe ho resahako izy hoe andao mba hifampizarana ny raharaha, mba hoe ianao manao tapakandro maraina ohatra, dia izaho manao tapakandro hariva ohatran'izany, hoe ho resahako izy izany. Dia mangataka tolo-tsaina tamin'Andriamanitra tolo-tsaina ho azy Jesosy mba ahafahako miteny an'ity ankizy ity mba tsy hiteraka problème eo aminay roa ny zavatra ho teneniko azy izao. Dia avy eo amin'izay ry havana, ny andro lera amin'ilay itenenana anazy amin'izay izaho, hoe amin'ilay lerana fandrahoana sakafo fandrehetana afo amin'ny hariva iny mihitsy no teneniko izy. Dia efa niandry mikaiky amin'izay ilay lera tokony efa handrehetana afo amin'ny hariva iny dia efa tena efa elo baba mihitsy nijereko izy ry havana. Iny izy nitsangana dia lasa nandrehatra afo dia nanaingina vilany, nahandro vary, nanadio trano. Tena hoe terena Jesosy ry havana, voninahitra ho an'Andriamanitra. Tsy niteny anazy akory dia nikasihan'Andriamanitra izy. Voninahitra ho an'Andriamanitra ry havana. Ry havana, rehefa mitarihana amin'Andriamanitra ianao dia mihaino izy, hihainonao foana izy. Ry havana, mitokia amin'i Jesosy ianao fa afaka milosaka an-tsehatra eo amin'ny fiainanao izy, hanovany situation misy eo aminao. Eny fa na dia mbola tsy miantso azy akory azy ianao dia efa fantany izay tokony ho anao. Toy ity nataony tamiko ity izao dia tsy nangataka tamin'i Jesosy akory izaho ry havana hoe mba ataovy manao raharaha izy fa nangatahako tamin'i Jesosy dia mba omeny tolo-tsaina izaho Jesosy, mba ahafahako miteny azy, miresaka aminy, mba tsy hisy fanafitohinana eo aminazy ny zavatra ho teneniko, mba tsy hiteraka problème eo aminay roa. Izay no tena nangatahako tamin'i Jesosy kanefa ry havana, tsy ilay tolo-tsaina nomeny fa ilay ankizy mihitsy no nikasihany dia lasa nitsangana nanao raharaha. Tena voninahitra ho an'Andriamanitra. Tena izany ny fitiavan'Andriamanitra antsika ry havana, izany ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Lehibe io Andriamanitra antsika io ataovy lohalaharana eo amin'ny fiainanao izy dia ho hitanao ny fiasany. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra, hinoko fa nampahery antsika izany tenin'Andriamanitra nentiko tamintsika izao androany izao dia hinoko fa hiraikitra any am-ponareo tsirairay avy dia Jesosy anie hitahiry anareo hatrany hatrany. Halleluia, amen. Halleluia. Mankasitraka indrindra andranabavy miry atsika tao anatin'izay ten'Andriamanitra izay nentin'izay. Halleluia. Andriamanitra manankiray-pahasoavana anie ombanao ary hitahanao amin'izay rehetra ataonao, amin'izay rehetra alenao. Misaotra ny asan'Andriamanitra izay nataonao fa azo antoka tokoa ho tadidin'ny olona foana izay ilay tantara kely sy ilay fomba nikasihan'Andriamanitra ny namanao izay. Mahafinaritra be ilay fizaravavom-belona kely fa foy nefa
azo tadidy tsara mahakasika tsara. Alleloia. Alleloia. Mankasitraka indrindra tahiny Jesosy ary tsika rehetrarehetra. Isaia 5:20 ny boky n'Isaia 5:20 ty de feno fampanantenana be dehibe, feno toky. Raha ny te hitady toky ianao vao eo zao Isaia 5:20 zao ny azo andranam-pavisika kodany raha teo le hoe mpanomboky inana fa nareo mosarena, mpanomboky isotro anatin'ny Isaia 5:20 zao za. Raha te haka fampahirezana zany ianao toky mamy. Alleloia. De ao anatin'ny Isaia 5:20 mamaky. Misaotra anareo mankasitraka ny ranam-bavimily hafa, mampahirana azy fankasitrahana zay ataonareo de mamerina ny fankasitrahana ho azy isika rehetrarehetra. Ny soramandry ny Isaia 5:20 de ny fandavan'i Jehovah ny maro noho ny fanaotsy marina narahany sy ny fitahiana sainy. Alleloia. Ho an'izay mibebaka. Alleloia. Maro moa tapaka ny fandarantsika. Vao teny am-panomboana dia efa hitako hoe ho tapaka ny fandarana. Mbola maro moa ny zavatra anaka ho lazaiko omaly fa mino anefa fa ampy reny ampy nefa voalaza na dia maromaro ny zavatra izay tsy voalazako. Fa tsika mila mivonona. Ny avatra amintsika foana aloha maranako an'ilay toriteny omaly izay tapaka dia izao miomana isan'andro tsika. Mila mivonona isan'andro tsika ary havana fa efa ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy ary dia teny aminao mihitsy hoe efa mananontany ngery avy ny ady lehibe. Afaka ny teniko taminao hoe efa manao toerana fialofana fiafenana ny ambany any ny mpanan-karena. Andao tsika hiafinao ambany elatry ny tsotoa. Fa amin'ny fotoana izay tsy ampoizina mety ao anatin'ny alina anankiray tsy ampoizitsika ho tonga ny bomba, ho tonga ny tsy fantatra intsony be ny zavatra mampatahotra raha tsy manana an' Jesosy mety hidona amin'ity fiainantsika ity. Ary dia tena marina mihitsy fa raharapitso ny hipoaka ny bomba nokleary, raharapitso ho potserin'ny olona manam-pahefana andrany ny bouton menamena anankiray hoe alefa ny missile, alefa ny sisa sy ny sisa dia mino ianao anafa androany alina tsika soron'Andriamanitra eto amin'ity tany ity. Ary ny olona rehetra na tsy ny olona kristianina, betsaka ny olona mamaky boky hafa akoatra ny baiboly na bokyna finoana hafa. Fa ny baiboly rery no milaza ny amin'ny andron'Andriamanitra, ny fiavian'i Jesosy. Isika rery manan'Andriamanitra andrasana hitonga eny amin'ny rano any-lanitra. Fa na ny olona tsy mino an' Jesosy aza dia mino fa izy io farany io. Efa teneniko anareo foana fa ny tompon'ny kompania mpitetena American Airways dia efa tsy mandray tsy mirecruter, efa hatramin'ela tsy mirecruter pilote kristianina intsony. Satria izao ny ao an-tsain'izareo raha kristianina io pilote io ka mivavaka be dia tonga ny fanjavonana, tonga ny fampiakarana, tonga dia tsisy pilote intsony indro planety dia potika dia maty ny olona rehetra. Azonareo amin'izany le izy hoe ny olona tsy mivavaka efa miandrandrana izany fahateziran'Andriamanitra, miafina any ambanin'ny tany manangona sakafo maharitra ela be ho avy ny fahatezeran'Andriamanitra. Fahatezeran'Andriamanitra midika fiafarany izao tontolo izao ity midika tena hoe loza be dehibe hitranga ary jady amin'ny tenanao fa tsika tsy maintsy voafinao anatin'izany raha mijoro. Ka rehefa inona moa ny ahafahana manafina antsika tsy ny fiakarana ve amin'ny fotoana tsy ampoizina. Ary zara miteny antsika isan'andro hoe raha mbola tsy tonga amin'ny rano lanitra Jesosy amin'ny alina ity dia tena mino tokoa fa possible androany alina Jesosy tonga, possible rapitso alina, possible raha afaka pitso alina. Isan'andro tsika miandry an'izay foana. Ka tsy resaka zavatra be dehibe fa zao fotsiny teniko anao hoe miomany ianao, ataovy tafiomana foana ianao. Raha ny tena marina zany zao ry havana izao fiainana iainantsika izao dia tokony efa valizy midy. Taloha tsika rehefa andeha voyage dia ny entana rehetra ilayntsika efa midy ao anaty valizy, efa ny akanjo hoentintsika sisa
mety misy saka kely a misy ny brosinifo sy ny zavatra madinidinika chargena telefona sy ny sisa sy sisa ilayntsika andavanandro eny amin'ny bagagemin kely eny fa netana efa midy ny valizy efa vonona efa eo amin'ny ketsika efa ho avy ny masinina efa ho avy ny roplanina efa midy ny entana efa midy ny valizy tany ny finoana ataovy manaraka no anaty bagagemin ny finoana alleloia aza mieritreritra zavatra be dia be zany ntsony ianao eto amin'ity zao tontolo zao ty ka anadinoina ao an'Andriamanitra za tena mbola tena nangana fotodrafitrasa be mihitsy afa tena adiniko za tsy afaka mivavaka andro any fa tena aloha tena mbola manezika manao trano a tsy ry avako a levon'ireo ary tsy tondra amin'ireo na briky ray tsika za tsy midika aza manao trano za tsy midika aza manao nininina fa ny tena tiako hatongavana aminao dia zao ataovy ny zavatra rehetra fa azadino ny mamboatra azy samy fiara da zomy ny entana very ny etan-kely ny finoana an' Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy ny fiainantsika fa hiakatra tsika ho avy ny fampakarana ho avy ny fanjavona tsy haiko nareo efa naheno vaovao fa misy grevy be eto France amin'ny sabata ho avy zao fotoana amby 2 ao Paris ao fantatra ny antony anakanana ny président frantsay tia matsy misila ny fanjakana ukrainiana andeha andaroan'ny bomban'ny rosiana fa raha zay ny zavatra tanteraka dia tsy Ukraine no darofan'ny rosiana bomba fa France rehefa voakitiky France dia hitsangana daholo ny allié rehetrarehetra ary tsara fantatrao fa efa mivonimbonina ny lafikery sy ny fikambana ny pirenena maro ary mizara roa mazava tsara dia raha vao misy ray voakitikitika amin'ireo dia hainao zany hoe 3e guerre mondiale zay tsy ho ela raha ny 3e guerre mondiale ny raikitra tsisy ady amam-bolana zany tsisy ady aman-taona ohatrany tamin'ny 2e guerre hoe manomboka 1939 hatramin'ny 1944-45 isy ady foana tsy marina zany fa raha ny fandrosoan'ny teknôlôjia miaraka amin'ireo tena hoe fiadina mahery vaika ary ny 2 pointe tena hoe zavatra tena hoe tena efa tena hoe ary fomba sy tena avolenta dia tsisy ady ela be zany eto amin'ity tany ity raikitra 3e guerre mondiale samy mandefa bomba nucléaire anakirairay avy toloreo fotsiny samy mandefa indrindray samy tsisy samy potika ho aiza ny tany alehantsika vao malitsika no ny tenenina raha manan-karena ianao a dia manaova bunker ny ambany any bunker ny ambany tany any dia manangona sakafo be dia be mandritra mahavitanao aman-taonany efa nanomboka tamin'ny taona 2000 raha tadidinareo nahita documentaire nareo tamin'izany tsy nisy ny Facebook dia efa nahita ve nareo ilay fanadihadiana momba ny olona mpanan-karena be dia be mandavaka vatolampy any anaty vatolampy be any dia manangona reny boîte de conserve be dia be mihitsiny amin'ny étagère efa taony any ambanin'ny tany dia misy clim dia misy chauffage dia misy ventilateur misy zavatra maromaro dia misy an'ilay manam-pahaizana mikaroka dia ilay misy ohatry ny voan-javatra kely iny hohanina dia maharitra ray volana voanoana atao inona daholo zany rehetrarehetra zany efa nanao fanandramana zareo hialana amin'ny fahatezeran'Andriamanitra efa tamin'ny taona 2000 ny nisy zany efa 520 taona zany zao ny olona nanomana an'izany ary tsika ve manomana inona tsika za aloha
tsy manana ninona ety trano tya bomba kely farak'izay kely ty tonga de tsisy hity ty trano toerana ety tsy misy sosol ty tsisy ninona fa manina moa zany letika any ambanin'ny tany raha tonga zany ahoana moa zany hiafina any ambanin'ny tany raha tonga zany fa ny ten'Andriamanitra koa de tena milaza fa misy ny olona hiafina any anaty lavaka anaty zohy misy hiafina any ambanin'ny tany ary misy angataka ny tena no faty fa zany ny voalaza rehetrarehetra zany tsy ny olona miandry an' Jesosy ny olona de hiafina any ambanin'ny tany ny olona miandry an' Jesosy mianjaanja eo fa tsy ho tradoza satria maninona ao anatin'ny ray mpimaso ny misilina mbola tsy ndray mpimaso de mipoka mbola misy sirène hoe ndana mitsoka atao ndana ny Andriamanitsika ndray mpimaso de tsy hita rehefa tonga ny fanjavonana eritreretony ny alehantsika za manafatra foana raisiko adidy raha ohatra zay mba mety afatarana antsika eto za manomana foana ny saitsika azavariana amin'ny zavatra afa-tsony avana azavariana amin'ny zavatra afa-tsony saingy tsy maintsy mbola miasa aloha tsika satria mbola hinana mbola mafy ny fiainana fa ny mivavaka sy mifandray amin'Andriamanitra aza atao ampanjavatra ao avy ny fanjafonana maro ny tokony mbola lazaiko maro fa zay aloha no afaka voalaza mbola maromaro za manana zavatra maromaro information zavatra tokony afaka ho zaraina amintsika fa tsy ny zavatra rehetra koa nefa mifilaza eto amin'ny publika be eto maromaro ny zavatra maro araka ny tempo taminao maly misy diso kely no fomba filazako an'ilay aretina iseho Spars le izy fa tsy SARS Spars 2025 de ho tadidinareo amin'izay fotoana zay rehefa hiaino an'izay nareo hoe tia indray ny aretina mamono avroely avy efatra noho ny Covid-19 Spars 2025 de efa tadidinareo amin'izay fotoana zay zany efa mbola miteny anao koa misy groupen'olona misy karazan'olona tsy ho voakasika io satria efa mitandrina meloa mba tsy ho voakasika io za miteny anao foana arao ny lala masaka ndao atoky an'Andriamanitra aza miozongozona ny finoana miozongozona mahatonga antsika manaonao foana zao tamin'ny lahady nanao batisa efa eo am'le fotoana anaovana efa 2 minitra angamba ny alohan'ny anaovana le batisa tonga ray ny teny misy courant io rano jerena koa misy fil le rano vao miozongozona amin'izay ianao de tsy vita ny batisa to de tsy maninona zany fa ndao fil na zavatra azy fa tsy courant zany raha iny ny emitra sahako ny tena rehefa tsy vita batisa intsontsony raha nabavintsika amin'izay lahy io miemitra amin'ny herinandro miemitra amin'ny tavabolona tsy vita tsony misy zavatra tena ohatr' zany fa rehefa mitsorintsika amin'ny zavatra hoe manaraka ny torolalana manaraka ny sitrapon'Andriamanitra de tsy maninona zany tsy fampitahorana raha teo zany fa fampiomanana aveko aminao foana fa tsika tsy mampitahotra an'izy amin'izy eto fa tsika kosa mampiomana fa mbola afo zany olona ny omany zany raha misy ny tokoa mbola afo zany ny omany zany raha amin'ny alina be intsika ny matory de mila tsika mety mazava be ao atokotany tsy maintsy andre mangororo be anatin'ny vatatsika misy zavatra tsapatsika tsy mbola nenantsika hatramin'izay fa tsapatsika fa misy zavatra mitranga ary tsy ny olona rehetra ny andrean'izay de tonga de mandolia de mika aleloia de tonga de atsoy ny anaran'ny tompontsika atsoy ny anaran'le Jesosy ny andrasantsika hatramin'izay firy-taontsika io foana ny andrasantsika io foana ny resahantsika aleloia ary de fakahita sioniny amin'ny raha ho any lanitra entsika rehefa malala za tena miteny anao an'izany tsy manao resa be zavatra maniditsidina fa tantara hitrangy zany ary zavatra nanafarana antsika zany rariny raha manafatra ny fanapanafatra amin'izany foantsika aleloia rariny raha fanapanafatra amin'izany foantsika
mety ary anjomara be tsika am'izany ary tsy ny olona rehetra nzay anjomara zay miandrandra ny lanitra ianao hita lanitra misamboaravoara miorongorona taka ny taratasy alleloia de isy hazavana lehibe halleloia de mahita lehilahy anankiray tompitaritafika malaza arahana anjely analikisa jesosy ny anaran'io io ny jesosy kristy andrasantsika tsy hanao tsoiny antany hoe fa iza moa iny le jesosy kristy andrasantsika de jereo ny vatanao am'izay fotoana zay fa tokony iova ao anatin'ny ray mpimaso alleloia tokony iova ao anatin'ny ray mpimaso ho alany tony akanjo tsika tony na de t-shirt fotsy ary manana tsara lavitra efa vita sur mesure amin'ny pozinao amin'ny refinao alleloia homenanao am'izay fotoana zay ary de hanomboka andao an'ity tany ity ny tongotrao de hanomboka iainga ianao de hanomboka ilozanao daholo reo tomobile ao anatin'ny garagenao reo fananao ipoketranao ny carte d'identité anao ny carte bancaire anao volanao any amin'ny banky ilozanao daholo reo fanananao rehetrarehetra eo aza malahelo am'ireo aza mamikitra am'ireo de fa elitsika ny nampianarina tsy fikitra sy ametraka ny fotsika am'ireo misy tsara lavitra miandry atsika any ambony any misy tsara lavitra miandry atsika any ho adinonina daholo ny kredi any zavatra mbola tokony alohanao amin'ny banky ho adinonao daholo ny asa tokony ataonao rapitso ny alatany antranonao ianao ny alam-piasana ianao misy asa tokony virenanao rapitso adinonao daholo zany ho gaga ny patronanao rapitso fa maninona tsy tonga ny asa ho sazika iny fa tsy tonga ny asa tsy misy sazy azo anao tsony alleloia ho adinonao reny mety nisy programa zay efa mivoaka hoe atao opération anao amin'ny herinandro adinonao iny ny tongotra hitanao manomboka miainga manomboka hitanao io tany io manomboka miainga amin'io ianao manomboka ilozanao sika mekely manomboka miakatra amina tontolo hafa mihitsy ianao halleloia hamakivaky ny rahona hamakivaky ny abakabaka de hiakatra de ho tonga alohana vavahady mahafinaritra mamirapiratra de hita anomboka hita tanàna mirehatra jiro tsy misy alina itsony tsy misy jiro tsy misy masoandro tsy misy volana fa hazavany Jehovah'Andriamanitra manazava nyzany alleloia de ho sambatra mandrakizay tsika mandrakizay ary fotoana ifampiarabantsika sy ifankalalantsika am'izany mbola ela be firy amanjany taona ny ifankalala amin'olona rehetra satria mandrakizay tsisy tsony andao ifampiarabaingana am'rena fa mainka andeha hody tsy misy mody tsony efa tafody alleloia tena teneniko anareo avana fa ao am-poko zany ao am-potsika ataovy am-ponao zany alleloia mahafinaritra be raha nisy fotoana ny andray andro ny toriteny momban'ny tsarita amin'ny demifi ny toriteny momban'ny le Jerosalema vaovao latsaka ny ranomasoko neritreritra an'izany tomany be mihitsy teo amin'ny ny tory an'izay teny zay raha neritreritra an'izany za ohatry hoe eo de miezaka mitena izy de miaina ohatry hoe maminavina an'le izy de toritory ange ny fo de ho hitantsika daholo reny olona efa voafonjy reny alleloia de am'izany fotoana zany ndry tsisy dikany amintsika ny zavatra natrehantsika taty ianao zao androany mavesatra be ampy mitandrina didin'Andriamanitra mavesatra be ampy zao mifady an'izao zao am'izany izy ianao hoe soihany efa nandalo an'izany hotany tompony antsika rehetrarehetra tsy zay ny toritentsika anao fa famalanana nomaly zay ho ny ten'Andriamanitra Isaia 5:20 na 5:20 raha tsy mbola miantso azy izy de amaly ary raha mbola miteny izy de iaino mavarina ny Andriamanitsika mbola tsy miantso kory tsika de efa maly izy zahatra tadidiko voalohany am'izany de le tantarany ao amin'ny izany hoe tantarany Eli sy ny mpaminany ny bala jerenareo nge ny
Atrondeha. Tany amin'ny mpanjaka voalohany tenareo le rehefa nonao teo tenivohitra Karmela Elia sy ny mpaminany ny bala dia zao ny zavatra nitranga ametraka condition Elia any mpaminany any mpanjaka voalohany toko faharoa ambin'ny folo andiny faharoa amby roapolo aroa Elia tamin'ny olona sady izaho iray ihany no sisa amin'ny mpaminany Jehova mpaminany ny bala kosa dia 54 lahy. Koa ireo hamono vatotr'ombalahy roa atsika. Raha ankizy fidy miray ho azy dia andrasa azy ka ametraka azy eo ambonin'ny kitay hazo nefa tsy asiana afo. Ary za kosa mboatra ny iray ka ametraka azy eo ambonin'ny kitay hazo nefa tsy asiana afo koa. Ary metso ny anaran'ny Andriamanitra reo ianareo ary za kosa iantso ny anaran'ny Jehova. Koa izay Andriamanitra mamaly amin'ny afo dia ankizinao Andriamanitra. Ary ny olona rehetra namaly hoe marina izany tena izany. Ary hoe hita mpaminany bala mividiana vatotr'ombalahy iray ho anareo ka dia manamboara aloha ianareo satria ianareo ny maro ary metso ny anaran'Andriamanitra reo nefa tsy asiana afo ao. Nahaka vatotr'ombalahy reo ka meny azy ireo ka namboatra azy dia niantso ny anaran'ny bala hatramin'ny maraina ka mandrapitatao vovonan'ny andro izy ireo ka hoe ry balo eno izahay kanjo tsy nisy nanohina nanamaly akory ary ninjakinjaka tamin'ny alitara izay nataony izy. Tonga mitatao vonana dia hozy izy Elia nanesoeso azy Elia ka hoe mety ho mafy ihany fa Andriamanitra izy ka mba sondrindresaka izy na miavera na misy nalehany na matory anga izy ka tsy maintsy foazina dia niantso mafundray ireo sady nitetika amin'ny tenany tamin'ny fanaony araka amin'ny fanaony amin'ny sabatra sy ny lefina mandra-paloatra tamin'ny tenany ana dia efa nitsidika aza ny andro efa alina zany ny dikazay efa manomboka irosaka ny aiziny dia mbola naminany izy hatramin'ny fotoana ny fanatitra arivo fa tsy nisy nanohina na namaly na niantso kory azy na niaino akory azy. Misy miaino tsy nisy zany ny Andriamanitra ny olona hafa zany. Anisan'ny Andriamanitra nalaza zany bala zany. Anisan'ny sampy tena nalaza zany bala sy Asera zany. Fa zany izy rehefa tsona. Ny tena marina nentin'Andriamanitra nanamporofona tamin'ny olona teto hoe ohatry ny ahoana rehefa miantso Andriamanitra hafa dia ohatry ny ahoana rehefa miantso Andriamanitra. Hoy ilay Isaia teo hoe raha aminao izy Jehova mbola tsy miantso kory nareo dia efa maly aho. Ary raha mbola miteny izy dia ianao. Zany hoe inona moa zany ny tian'Andriamanitra tenenina amin'izany? Ny tian'Andriamanitra tenenina amin'izany ngeravana dia zao mananjanaka ianao ohatra dia fantatrao fa raha mifoy io zaza io dia noana. Dia fantatrao koa ny zavatra tiany. Dia efa miandry ato ambany ianao miandry ny zanako ifo. Dia vao midina avany izy dia vao andeha hiteny fotsiny zany no dia to dia menao ny efa nomaninao ny sakafony ilay tiany satria fantatrao fanao zao nge ravana malala mahatonga an'io teny io nge ohatra zany hoe mbola tsy miantso kory izy dia efa aiza izy teo na dia mbola tsy miantso azy izy dia amaly zany hoe ianao vao andeha hanomboka hiantso ny valy nalefa n'Andriamanitra melo. Ary zany miteny ianao zany ny fiainantsika miaraka amin'Andriamanitra. Hitanao mahatonga antsika miatrikady mahatonga antsika hoe miatrikady dia eo anoloan'ilay adytsika misy vahaolana. Fantatrao moa ny nahatonga an'izany. Ianao hoe mieritreritra hoe le antsonao mandalo azy Andriamanitra manoloana ty androany hitanao Jehova zao zavatra mahazo anazy zao ianao mieritreritra io vitan'i Jehova. Dia ianao hoe tena mieritreritra fa raha iny Jehova hanomana vahaolana ho anao
dia mieritreritra ve ianao fa tena tapavoaka ao amin'iny ady iny? Andriamanitra efa nitsinjo meloa ny zavatra izay ilayntsika. Ny vahaolana, ny fiadiana hoentinao miatrika ny ady, mbola tsy teo amin'ilay ady ianao dia efa natafin'Andriamanitra anao. Tonga manoloana an'ilay ady ianao, tonga ianao dia tena miantso an'i Jehovah dia matanjaka. Iny tanjaka nomenanao iny efa nitafian'Andriamanitra anao, mbola tsy niaona tamin'ilay ady koa ianao. Fa raha eo amin'ilay ady ianao vao hanomboka hivavaka, vao hanomboka hitady an'Andriamanitra, mipaka aminao ny fiadian'ny fahavalo. Vao niala tany ianao dia efa nivatsiana fiadiana, nivatsiana fiarovana, mifanatrika. Ary misy fotoana mety raha hitantsika maso atsika hoa raha hitantsika hoa ny zavatra ny amin'ny tontolo tsy hita maso any, betsaka ny zavatra tsy azontsika ary betsaka ny fanontaniana apetrakantsika. Fatao inona Andriamanitra ty apinga be ty? Nefa tsy hitako inona ny lanany ty? Satria mbola tsy hitanao, fa Jehovah mahita ao amin'ny 10 kilometatra ao aloha misy zana-tsipika tonga ao. Eo anao vao tonga dia miaro amin'ny apinga, taiza ary le apinga? Nomenanao meloa. Tsy maharesy fahavalo zany tsika raha tsy efa fantatr'Andriamanitra ny fahavalo hifanena amintsika, ny karaza-piadiana ho alefa amintsika. Vao andeha hiantso tsika, ny valiny efa tonga. Vao miala zany ny hevi-petsin'ny Satana mieritreritra tena tratrako, fa mbola tsy niomana nandefa n'iny kory Satana, dia ny fiarovana nalefan'Andriamanitra efa andalana any. Misy fampaherezana ataoko izay tamin'ny 2013 ngamba izy iny, dia mbola partageko tsindraindray. Ozy aho mantsy an'ilay izy hoe raha mamakimaky raha mandalo olana ady hoa ianao, izy nareo rehefa hitazay publicationko izay en noir et blanc izy hoe raha mandalo ady ianao dia izao no tadidio. Le olana misy resaka lalany Tamatave zay ka mba antsoika hoe raha miainga Tananarivo makany Tamatave 365 kilometra, midina dia miakatra dia mivily dia miakatra dia midina dia miakatra dia midina, dia miara-mandeha amin'ilay olana eny ianao. Fa ny vahaolana miainga avy eo Antananarivo ho an'ny Tamatave daholo ihany ny tanjona. Ny Harivena Tamatave ny vahaolana men'Andriamanitra mandeha vol d'oiseau, dia mahitsy be ohatr'izao. Tsy 365 kilometra zany, mety 200 kilometra, satria tsisy miolakolaka fa tonga dia tanjona tonga dia ery amin'ny farany. Ary iny tonga aloha eny Tamatave. Le problème mbola mandeha miakatra ny maridaza, midina ny mandraka, miakatra ny maro voalavo, mbola ely iny vao tonga e. Fa ny Andriamanitra tsy mila an'izany, vol d'oiseau, tonga dia ery 100 kilometatra angamba anao, rahabe indrindra dia tonga. Resaka vol d'oiseau zay tsy tadidiko sarotra moa zany transoatako hoe fa ela be izy fa partageko fotsiny. Zay tian'Andriamanitra tenenina. Ozy izy ten'Andriamanitra nampaheren'i Daniel any amin'ny Daniel 10:12. Dia izy tamin'ny kaza matahotra ary Daniel, fa hatramin'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao alalana sy ampahory ny tenanao teo anatrehan'Andriamanitra, dia efa reko ny teninao. Ary noho ny teninao dia efa avy aho. Vao nivavaka fotsiny Daniel, vao nivonona fotsiny ampahory ny tenany sy hitandrina ny didin'Andriamanitra, dia efa nahazo teny efa re io. Tsy tafotra hatramin'ny farany kory mivavaka Daniel dia efa ren'Andriamanitra. Mbola tsy tafotra kory ny amainina dia efa tonga ny famonjena, efa midina ny valim-bavaka. Fantatr'Andriamanitra nge ny zavatra ilayntsika, dia fantatr'Andriamanitra koa fa hiantso azy momba an'io tsika. Alleluia. Raha mbola miteny izy dia hiaino aho. Misy fotoana ry havana, ohatran'ilay ranabavy tenen'ny ranabavintsika Miriato eo. Izy zany te hiresaka amin'ilay namany,
fa sadaikatra be zay tena mety hiady zay ozy izy mety ho problème ny faranty Jesosy ka sy io olona Jesosy meo teny inona ny teny olazaiko aminy toy Jesosy tsy mila miteny ianao zany hoe Milia zany manana faniriana te angataka an'izy amin'Andriamanitra izao mba tiako fo izy Andriamanitra efa fantatro le tianao misy fotoantsika mbola vao andeha hivavaka mbola vao saintsika fa sy mieritreritra hoe raha izao dia efa ren'Andriamanitra sady tsika mieritreritra hoe andeha handohalika dia hanomboka hivavaka zay ny atao hoe miresaka amin'Andriamanitra fo izy Andriamanitra hoe raha mbola miteny izy mbola miteny amin'ny tenany misy fotoana isika mbola miteny amin'ny tenantsika mbola vao andeha hiomana hiresaka amin'Andriamanitra mbola vao anatsika hoe zao andeha hivavaka dia tena andeha teneniko Andriamanitra hoe Andriamanitra mba mety fe raha mba mbola tsy mivavaka koa nefa iny tonga dia voafaren'Andriamanitra zay ny tian'Andriamanitra teny hoe raha mbola miteny izy dia hiaino ndray andro efa nitsoka volombelona taminareo tia mbola velokitsona fa volombelona aminareo etika tenenana aminao hoe hitan'Andriamanitra io ao an-tsaintsika io hitan'Andriamanitra io ao am-potsika io hitan'Andriamanitra io faniritsika io mahatonga ny Andriamanitra manome toky mbola tsy niantso kory ianao ke dia fareko hoe ary efa maly nibitsika ny fotsika dia faren'Andriamanitra andro zay mivady mandalo ady zay tamin'izay fotoana tany Madagasikara dia nanana tany zay tany Vontovorona efa nijoroka vomena taminareo fa mahatonga an'izy averiko sady fanaraka amin'ilay toriteny mety misy olona vavao mbola tsy nareto dia aza teneninareo zany ny efa ran'ilay tantara fa manjary tsisy tsirony amin'ny olona miaino zay dia nalefa anonsa le izy io ka io tany io tsara toerana be le tany any tonga eo Vontovorona zany efa tonga tapitany Vontovorona dia mivily gauche dia mandeha dia miakatra any amin'izay dia mandeha any amin'izay sady izy koa mba mandeha lavilavitra angambany ataoko hoe 10 kilometatra miala eo fa mahatonga le izy tena lavitra le lalana ratsy be vao tonga mombona dia ratsy dia tsy maintsy 4x4 foana ny entinao dia raha vao avy ny olona dia tsy possible mihitsy aloha le mandeha makany zay nefa zany hivarotra an'le izy anatin'ny fotoana ny orana sahirana arabola mila mivarotra dia nalefa anonsa ary le izy dia rehefa nalefa anonsa le izy dia misy olona manontany aiza ho aiza eto amin'ny anina dia ahoana ny lalana dia zao ny valiteny voalohany satria zao ny tenin'le olona tompon'le izy taloha mivarotra taminay io izy isy tanàna be isokatra ao aloha ao dia amboarin'ny fanjakana io lalana io rehefa tsy ho ela zay zany le mba publicité any olona dia zay koa naverina tamin'ny olona fa ny olona meno an'le izy aloha faly fa rehefa entina any dia kivy any dia manao fotoana amin'olona amin'izay dia entina dia ny tomobilinay no entina satria n'le olona janony eo an-tampon-tanàna Vontovorona satria ratsy ny lalana dia vao miainga ianao dia mesaka mandresy lahatra ny olona hitanareo ity lalana ity ratsy izy izao fa efa ho tsara io ho terasen'ny fanjakana io asiana atao lasa lalana goudron io tongatra re amin'ilay tanàna ty mandalo eo amin'ny tanitsika lamba be io zao dia tsy maharesy lahatra ny olona le satria tena misy olona ary miteny andao hiverina fa efa ampy izay aloha andao hiverina dia vaky ny sainy mivady ahoana ary ny atao amin'ity tany ity nefa izy ity tena mila midy dia nandefa anonsa amin'izay zay nalefa tamin'ny gazety tany amidy ohatr'izao dia nisy olona hijery amin'izay ary le tany tena anao fotoana taminay hoe mba anao fotoana aminareo zany eo Vontovorona tampon-tanàna no fotoana dia mba raisinareo eo izay ny ary toko dia lasa amin'izay zay mivady ny alahady andro alatsinainy nijeren'le olona le tany dia ny alahady zay mivady mba namisa visa ny andalana andeha haka an'le olona zany zay dia mieritreritra Jesosy orineny raha zao n'le olona tiany hoe satria zay efa tena efa azo lazany hoe mamon'le olona miteny mihitsy
vao miteny tsy mety aminay tsy mpianarana dia mba misy avisa zany mba nanonofy zao ony zany sady meme amin'ny hoe raha zao ony zany mba misy olona le tonga ty ony zany satria efa leo an'le olona be deaibe tonga efa tondra olona folo tany tsy lafo le tany a dia olona omoteny ijery dia iny zany ataony eritreretinareo na carburant lany amin'izany fotsiny ny vola efa tsisy manao dia mba misy avisa raha zao ony tsy zay mavavaka tamin'izany raha zao ony reneny tonga avany ony le olona dia miteny hitany mihitsy no tena tianay efa ela ny tedavana tany ohatrin'io dia me fotsy zay mba dia zany fa raha mba zao marina hono mba misy olona dia miteny le olona hoe izy mba tena ela ny tedavana tany ohatrin'io tena tianay mihitsy io mety vera tonga dia ho alaina izao dia izao zany zany mba fahalalana mivady andro raha mba misy olona ohatr'izany tokoa ony dia ahoana zay zany ny tao anatinay mba nasotriny natao fimehezana ary izy atrotriny tsy nisy finoana ntsony tonga teo vodivorona amin'izay dia niditra reo olona reo dia mandeha ny an-daliny amin'izay dia jereo tsy taitra mihitsy izy amin'le lalina ratsy zay zany miezaka manazava an'le ty lalana ty matsy somary ohatr'izao dia zareo reo manomboka amin'ny teny eny ty lalana ty izy efa ho amboarina efa io efa amboarina io lalana io fa satria izy ary no mahafantatra bebe kokoa le zavatra tenenina eny izy ndray manazava hoe ty lalana ty mantsy ho amboarina izy ty fanjakany ambolana ty andray tany ty fa ry misy tanàna iorina misy hatramina stady ary atsy izy ohatrao dia fa ahoana ny afantaranareo zay azay izy avaty zany be avaty nareo ary le taninareo izy efa hitanay satria zany tamile resaka amin'ny telefony dia antaniny aiza aiza le izy mandeha zany ianao dia midina dia mena izy ary efa ay tanàna efa hainy tsara iny midina dia aiza aiza dia misy anina zay misy repère zany teneny misy ohatr'izao dia misy simbendrano dia ombanile simbendrano dia misy tany dia misy tany maromaro dia ohatr'izao dia misy parcelle misy lotissement le izy dia nenay le parcelle zao dia meno tsara izy meno dia eny an-dalana amin'izay tsy taitra ny olona rehetrarehetra mihitsy izy mandeha tsy taitra amin'le lalana ratsy dia manomboka gaga zay fa ahoana le tany keo izy efa hita efa jerenay fa jerena ahoana rangaty efa taty zay maly ozy izy efa teo amin'le taninareo zay maly tamin'ny andro lahady efa nitsangatsangana ty izy zay menakavy kely dia nitondra piknika kely dia efa teo amin'ny tany mihitsy izy ny sakafo dia nivavaka teo zay izy hoe jesosy omeo anay ty fa ty mihitsy ny tany tena ilany ay zareo mipetraka eo amin'ny itoerana io mipetraka eo amponina eo amin'ny tanàna io ry zareo ainy tsara mihitsy le tanàna ary tena io mihitsy ny tany tediavony ozy efa ela zao izy mandany hoe rovina mba misy tany amidy am'reto amin'ty lotissement ty fa mpijery zay mivady jesosy io mampitehitely le olona hoe aza mba manao nira aza mba manao sangy ratsy ranga fa ozy le ranga toereo izy ny sakafo maly netinay teo ny sakafo teo izay menakavy kely dia rehefa ny sakafo teo izy dia nivavaka hoe jesosy mba ataovy azonay ty tany ty fa tena tianay aty atany razanay jesosy io manty tsisy olona tsisy nazavaina ntsony hoe ty tany ty zany mody ratsiratsy ty lalana ty fa hoatrana tsisy fandresendahatra natao ntsony tonga teo amin'le tany inona tso moa izy ary efa teo maly fa hitany tsara mihitsy ty le izy aty varitra sisany meo anay izy mivady tena zay koa mihitsy misy hoe tena izy ny olona fampirenetina somary le mody mbola zany veriny zany zany menandreo zany rehefa hainareo ihany fa tena hoe tena faly zany olo zany nahazo an'le tany hitanareo zay zany tsy nivavaka ntsony hoe jesosy raha mba zao fa le vetsovetsim-ponay ndry raha mba zao no mba ozy le olona tena tiany tena tiany ty raha mba zao ny hoe olona efa tena tiany ty tany ty misy dia ohatry zavatra tsy mampino zay ange ny ain'Andriamanitra dia tsy mbola nivavaka koa zay jesosy ataovy olona tena ohatr'izao vo izy Andriamanitra mbola tsy niantso ianareo za efa maly zay ny ilainareo zay ny zavatra irinareo misy fotoantsika ravina fa tsy mahavita mivavaka momba ny zavatra iny ntsony ary misy olona eto anaty problème misy olona eto misy zavatra iriny dia na mivavaka momba an'izy rehefa tsy vita zao efa zay sina ataonao ndry raha mba zao ny anina ny tonga raha mba zao ny le zavatra ohatr'izao ny ohatr'izao za miteny anao enin'Andriamanitra nge iny
atramotsodranatsika rehetra zay tonga eto androany mety misy zahatra efa tsy nono akory ary na ny angatakalizy ary tsy sahno akory de mbola angatahana amin'Andriamanitra java de possible ozy Andriamanitra mbola tsy nianjo kory ianao de za efa maly tonga ho ato de tena atao anatin'le zavatra tena fimemezana ohatrany hoe blague sisa no nanaovana mivady an'izy zao anaova misy olona oloneny de tonga va mitsy olona de any de mevitra zay va java de isy fa aile olona efa miandrana eo tena arabaky tena io mitsy ny tediavina eo izy tena efa ely zay mandalo eto isaky metsika eo sisa de mandalo satria zay miasa ny Antananarivo de isaky mandalo zay efa weekend de raha mba mahazo tany am'iretsy amin'ny lotissement izy tsika tena afinaritra kanjo izy nareo teo ny ampison'iny mifanao fotoanany amin'ny commune ozy nareo manao paiement an'le vola ohatra manofy lafo le tany amam-bolana zay ny varotra an'izany amam-bolana ataony anao sina publicité asina na vidy varotra na midi Madagasikara na izy tribune andefasana annonce atao fa na ny annonce andoavam-bola na ny gratuit fo sisy Jehovah-Andriamanitra mbola moavo ny fotoana ary am'izay fotoana zay ozy Jehovah tsy mangataka akory nareo tsy miantso kory nareo de efa maly aho ary havana malala taperenao androany ren'Andriamanitra ny aomponao io aomponao aloha maniry le tonga le faniriana fa na mamoaka an'le izy ao am-bavanao ary na mamadika an'le izy ho vavaka ary mbola tsy sahanao Alleluia na mamoaka an'le izy ho vavaka mamadika an'le izy ho vavaka ohatra mbola tsy vita raha mbola nofinofo fotsiny raha zao hono tozy Andriamanitra zay ny tediavinao ao ary vao tanterahako aminao misy zavatra sarotra be zao anatin'ny sainareo any zao de mahatonga anareo miteny ohatrana izy mihitsy dre raha izao ny nivadikiny no miverina zao hony zany nivadikiny no miteny chérie tiako be tampoka rehefa hiverina de sady meany ese ozy Jehovah tsy ese ny anaran'izany fa tena tsy miantso ianao de amaly ary raha mbola miteny izy mbola voany fony sy ny sainy fotsiny le iran'ny rizarasony be ianao misaintsaina za mbola misaintsaina ny tananao efa manatanteraka misy ohatrohatr'izay ianao vao misaintsaina ny tanan'Andriamanitra efa miasa ianao vao andeha ilobava ny valiny efa tonga ianao vao misaintsaina ianao vao miteny mbola tsy anomboka itenanao izy efa mihaino Alleluia satria ny Andriamanitsika tsy Andriamanitra bala fa ny Andriamanitsika de Jehovah Andriamanitra tsotoa Alleluia ho tahiny tompany antsika rehetrarehetra minaova voarainao zay afatra zay Jesosy ngery havana teneniko anao fa faminaniana ny Jesosy ngery havana efa ny alobe any ao anatin'ny baiboly any amin'ny Isaia de efa misy faminaniana ny amin'ny aviany Jesosy hamonjy ny zanak'Israely de eritrereto ianao io mbola tsy nahalala ota akory ianao mbola tsy nafantatra ota akory tsika rehetrarehetra de efa teraka ilay lehilahy hitondra ny otatsika mbola tsy nahay ny teny ratsy kory tsika de efa latsaka ny ran'ilay lehilahy zanak'Andriamanitra velona ilay zanak'ondrin'Andriamanitra anadio ny teny ratsitsika ny fitondran-tenantsika ratsy ny fahotantsika de teraka am'izay tsika avy eo tohitolona tamin'ny fahotana de ny lehibe de nanota de nanota de ny bebaka efa teo le raha ary ankalaza pasika tsika maminavinany aho mifanahina mazay mihitsy le hira misaotra mampiona manatateraka indro ny tananao io le tonikira teneniko teo misaotra mampiona fa raha tsika le manota io moa vao manomboka amin'ny tanteo aiza misy olona Jesosy hovononina eny ambony hazo fijaliana maty amin'ny fahotana ihany tsika fa mbola tsy teraka akory tsika de efa vonona ny famonjena tsika
nomboka nikitika fahotana dia efa jeren'Andriamanitra fotsiny dia fotsy Andriamanitra voavotaka ianao ka efa aondrahany zanak'ondry. Zany ny Andriamanitsika. Tapitra ny torotentsika. Iny kantoko radio akiradio. Inona nakasika anao androany? Manasa anao hizara fahatsapana. Inona ny zavatra nakasika anao tao anatin'izay voalaza androany raha azonao fitianao anatin'ny fehezanteny iray na roa na telo na efatra na dimy ray minitra dia andao zaraina. Inona no azonao zaraina ampahirizana ny olona tonga eo amin'ny fizarana fahatsapana tsika rehetrarehetra. Manasa anareo hizara fahatsapana dia daholo ampandrosoantsika avy hatrany ny rahalahintsika. Tojo, alleloia, tojo Mikaela, tojo Jesosy mandrakizay izay hizarantsika fahatsapana. Inona ary nakasika ny tojo tamin'ity androany ity antojo ny fitenenana ary. Jesosy tsika rehetra dia makasitaka be dia ianarana tamin'ny tojo-teny fa tena nampahoe sady nahavolom-panantenana nahalalana bebe kokoa ihany koa ny teotan'Andriamanitra. Dia hoe vao tsy miteny akory dia manatanteraka izy nakasika be anany ny fitsanovan'olombelona an-dranom-bavy hoe tsy miteny an'ilay namany akory izy dia tonga dia Andriamanitra no mikasika ny fony dia nampiovana azy. Aleloia, olona kamo lasa miovana soa. Aleloia, nahafinaritra kely. Ny fitsanovan'olombelona anareo mivady koa tena nahafinaritra sady nampioty izy. Fa tsy nanantena tsony efa minavina fa manao ribo-gadry fa tena hoe mahay Andriamanitra tena manatanteraka ny etaetam-po dia tena nakasika ilay sady nampanosika hoe aleo mieritreritra tsara foana maminavina tsara foana toy izay maminavina zavatra ratsy fa aleo tsara dia tanteraka ny tsara iny. Aleloia, dia tainy Jesosy taholy. Aleloia, mankasitraka indrindra ny rahalatoditsika tao anatin'izay fizarana fahatsapana izay Andriamanitra manankirehefahasoavana ny amaly fitianao tombosa dia mitombo fahasoavana hatrany dia misaotra foana amin'ny fizarana fahatsapana. Fa tsika piditra olona ray hafa indray hizara fahatsapana. Inona indray ary no azony zandriaina? Zandriaina no tafiditra ao. Inona indray ary ny azony zandriaina zaraina fahatsapana tsapanao androany tao anatin'ny toriteny anao ny fitenenana. Tainto pastera dia tainto tsika rehetrarehetra mankasitraka anareo mianadaty amin'ny toriteny mampahery be misy misaotra tamin'ny fijoroana vavolombelona pastera sy Zandry Miria. Nakasika androany dia ilay teny kely ilay ten'Andriamanitra teo ilay hoe raha mbola miteny izy dia iaino ohatrany tsy azoko tsara io teny io fa teo ilay izy vao tena azoko hoe izay ka tena dikany hoe raha mbola harazao moa raha mbola miteny sy mivavaka akory tsika fa mbola misaintsaina an'ilay izy fotsiny dia efa miaino Andriamanitra tena mankahery be anahy ilay teny dia mankasitraka anareo mianadahy. Tainy Jesosy daholo tsika rehetrarehetra. Aleloia, mankasitraka indrindra zandriaina tao anatin'izay fizarana fahatsapana izay dia Andriamanitra manankarehefahasoavana amaly fitianao mitombosa dia mitombo fahasoavana hatrany ihany koa ranabavy aina. Tainy tompo ary tsika rehetrarehetra izay ny mpizara fahatsapana androany izay no ny antso andao ary tsika rehetra tonga dia hiditra amin'ny hira anao hira tsika tafetsika hivavaka dia hivavaka ihany koa ho an'ny firenena dia hamarina ny fotoana. Za matoky aza vela miala fotsiny teto ianao ka tsy nandray tamin'izany teny izany. Aleloia, fa tena hoe raiso dia hiaino. Za miteny anao fa ny finoana mahatanteraka zavatra amin'ny fiainantsika. Vao tamin'ny herinandro nisy olona rehefa ilay nijoro vavolombelona iny moa nisy toriteny anankiray ilay hoe iny amin'ny toriteny tamin'izay ilay hoe nisy toriteny anankiray nataontsika teto izay fa tsy tadidiko. Tonga dia nisy nijoro vavolombelona ny ampisony iny taminareo tanteraka taminareo ilay toriteny dia maninona ny tanteraka ilay izy? Maninona ilay izy ny tanteraka? Satria ninonareo ilay zavatra notenenina teto ka mino fa tena isy aminareo hisitraka an'izany mbola tsy niantso kory dia namaly ary mbola miteny dia hiaino Andriamanitra dia manana finoana dia hiaino ny tenin'Andriamanitra zavela mandalo fotsiny izany teny izany fa matoa tonga aminao dia tokony hiainanao. Aleloia, mbola misy olona ray mezaka miditra moato fa mbola tsy mety tafiditra ranavavitsika Rodriguez ka mino fa resaka connexion problème
ranatsiny fa tsy tafiditra ny appelanao a ranabavy Rodriguez toa ditra amin'ny hira arytsika dia afetsika hivavaka. Alleluia. Misaotra anareo rehetra nahatratra amin'ny farany sy misaotra anareo izay nizara fahatsapana ihany koa dia tahiny tompo isika tsirairay avy. Manomboka androany dia aza isalasalana fa rehefa misy zavatra ao anatinao dia tanteny hoe tinga Jehovahandriamanitra zavatra ty mba hiriho azonao atao ve. Hoy izay Andriamanitra hitako ianao fa za manao. Izanako singasa hitanako dia kau atitiku yang Anjaman isang makinaw na nifaisan Nahabramahizay sakay sa kwazabe nanovako fagagang May kafayanao sana ko Itakinao sa sifantasyaw Sa iranao Miyayanao Tinukireo Vitaray nanao Kasi ang ginaw Vamayanao Rizan ako Tiffany lazong befa ang suyaw Iubalik ang wow Kaampisil ko sa pamakak Sa tifantasyaw Usangay for mahitanaw Ulamito man Yaditiw fazanang kiyamaw Zawiyayanaw Itakinaw sa sifantasyaw Kasariraw Iyayanaw
Amen, Jesosy io. Misaotra anao zay Jesosy tamin'ity fotoanandroany. Misaotra sy mankasitraka anao zay Jesosy ny amin'ny fahatanterahany fotoana teto androany. Misaotra anao satria tsy tapaka ny fandaharana Jesosy. Ary zany fandaharana tsy tapaka zany ange Jesosy tena fahagaganao ho anay, tena tsapanay hoe fahasoavana ho anay. Zany hoe fandaharana tsy tapaka zany. Misaotra anao mba avy aminao zany fahasoavana zany fa tsy avy aminay. Eny Jesosy malala. Misaotra ny amin'ny teny izay nozaraina teto androany. Misaotra ny amin'ny reto mpanomponao izay tonga teto androany nandray ny afatra. Eny Jehovandriamanitra tsy toa. Misaotra ny amin'izany toky izay nomenao. Toky be dia be no nomenao amin'ny Isaia 5:20. Ary tena nisarika ny sainy manokana androany ny amin'ny hoe raha mbola tsy miantso koa zay dia hamaly ianao. Ary raha mbola tsy miteny zay dia efa mihaino ianao. Misaotra Jehovandriamanitra. Aiza moa zay Jehovandriamanitra nahita Andriamanitra tahaka izany? Aiza zay nahita Andriamanitra afaka nomehana toky tahaka izany? Raha tsy ao aminao rery. Ka misaotra fa indreto ny mpanomponao velim-panantenana indray anarina an'izao fandarana izao fa ay misy mihaino zay. Soa zay fa tsy manompo bala. Fa ibala dia natsoina tontolo ny andro tsy namaly. Fa ianao Jehovandriamanitra na mbola tsy atsoina aza dia efa mamaly. Mbola vao manomboka miteny zay dia efa mihaino ianao. Misaotra Jehovandriamanitra. Fa ankehitriny ary Jehovandriamanitra etiko eto anatrihanao fa misy olona eto miandrandrana izany. Misy olona tena miandrandra. An'izany zavatra efa tsy azo ny andrandraina, tsy sahy ny andrandraina zany intsony. Fa rehefa mandre an'izany zay Jehovandriamanitra dia velona ny fanantenanay. Velona ny fanantenanay. Fa mbola misy azo antenaina rehetra zavatra mba irinay izay mety efa tsy mampino anay rehetra intsony Andriamanitra. Voninahitra ny eo anao. Dia raha laza saotra hatramin'izay dia mandrakizay. Eny Jehovandriamanitra tsy toa anehoany voninahitra ao indray ny tsirairay avy izay tonga eto androany. Dia hamporifoy sy asehoy amin'ny olona tsirairay avy izay tonga eto fa tena Andriamanitra mamaly vavaka ianao. Misaotra Jehovandriamanitra. Voninahitra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay. Beny tsy voalazako. Rehefa Jehovandriamanitra mangataka aminao hoe oka nenao Jehovandriamanitra nateraka mihoatra lavitra no izay manetreretinay eo amin'ny fiainanay. Araka izany teny izany tokoa hoe tsy mbola niantso anao koa zay dia hamaly. Ka na dia zavatra mbola mety tsy fantatra efa ilainay androany Jehovandriamanitra. Ianao efa ndefa nijaly an-dalana sahady. Ary dia efa nena amin'ny zavatra izay tena mba nirinay ara-potoana izay efa nenda efa hatramin'ny ela any amin'ny tontolo tsy hitany masonay tany. Amin'ny anara-maheranao Jesosy Kristy tompoko sabata mangatana izay mibavaka izany. Io ny teny izay nitoriana teto taka ny vozana fafy ka tsy hisy na dia litera iray aza ho voatsaingo ny vorona mpihaza Jesosy fa mba hamoa avy zato eny aty anatin'ity fonay tany lonaka mba hiboboka ho fiainana mandrakizay. Misaotra Jesosy malalo. Halleluia. Amen. Ivavakantsika ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao mpandrotsika nanabavitsika Kotanela ao Belzika hivavaka ho an'ny firenena. Kotanela anao ny fitenenana. Halleluia. Mankasitraka pasitera nanome fitenena. Raha iara mivavaka antsika. Ry Jehovah arainy tsarako indrindra mbola vasy dia raha nomeny voninahitra ao izay. Fa izay satria mbola tontosan'ny fotoananay androany ary mbola narovanao ny connexion anay rehetrarehetra Jesosy ka dia misaotra betsaka anao tamin'ny fotoana izay tanteraka teto androany. Eny Jehovah malalo tena izay rehetra atao dia tena anao tokoa ny loharan'ny zavatra rehetra tokoa anao Jesosy malalo. Anao ny loharan'ny zavatra rehetra satria ninona ny zavatra izay andraindrainay sy ny antenenanay fa miankina aminao tokoa ny zavatra rehetra Jesosy malalo.
Sahan'i Jehovah dia isaorako anao sahady ny zavatra izay rehefa nomeno anay rehetrarehetra Jesosy malalo. Ary matoky anao tokoa izahay Jehovah, tsy mahita ny Andriamanitra hafa izay hiandraindrainay sy hatokianay, na dia tsy mangatambavaka tokoa izahay Jesosy, satria aiza mamaly vavaka anao, satria efa nomaninao ny zavatra rehetra izay momba anay. Letra izany am-pohatany izay Jesosy efa niomaninao izay rehetra momba anay, na dia ninona ny aty izay andalovanay izay fa niomaninao taminay Jesosy, ny valim-bavaka na dia tsy mangataka tokoa izay Jesosy. Tena azany hoe lehibe tokoa anao Jehovah malalo, tsy mahita Andriamanitra hafa izay raha tsy anao, tsy malala izay afaka andeha hanampy anay raha tsy anao irery any Jesosy malalo. Ary endrika anaty anao nizaniza izay mandalo hady izany amin'izao fotoana izao Jesosy, na misy zavatra hiandraindraina kanefa mbola manantena anao Jesosy malalo, ka dia apetraka am-pelatananao ny valim-bavaka izay vongatany tsirairay aby na izay mandalo azy Jesosy. Anao tokoa dia tsy mila mamaliny izay mpanokon'Andriamanitra fa anao mamaliny izay miadinay anao Jesosy. Anao tokoa no miadinay tsirairay aby, manome ny valim-bavaka izay hiandraindrainay tsirairay aby Jesosy, na dia tsy manoka bava foana izay dia raha miteny amin'ny anaranao Jesosy, tonga dia valinao ny vavaka ho anay tsirairay aby. Nizaniza izany Jesosy ampaherezo ary mevo izay iriny fony tsirairay aby izay nanatrika eto Jesosy. Tahinao koa ny tsirairay aby izay nanarika izao fotoam-bavaka izao mba tsy diso anjara ary mahazo fampaherezana avy aminao isanandro Jesosy malalo, ka dia isaorako anao lehibe indrindra izany Jesosy malalo. Vavaka kosa amin'izao fotoana izao ho an'ny firenenanay eto Jesosy malalo, tena mbola anatiny izany miandry anao tokoa Jesosy ny firenenanay, tena apetrako am-pelatananao i firenena malalanay, satria anisan'ny firenena mila anao foana izay rehetra momba ny firenenanay Jesosy. Mbola ao ny olona izay anatin'ny ola, ao ny olona izay miandry ny valim-bavaka, ao anatin'ny vavaka nefa tsy manantena anao Jesosy, tsy matoky ny vavaka avy aminao, satria noho ny mbola tsy ampy ny finoana nefa mivavaka foana dia nefa ny finoana tsy ampy Jesosy malalo. Izany rehetrarehetra dia mbola apetrako am-pelatananao, mbola aoko ny olo Kambody, Beanitra, Manankilemba, Kambodireny Jesosy. Izany rehetrarehetra izany dia mangataka ny tananao mahery tokoa mitantana izy rehetra Jesosy, ninona ary dia izay andalovanao amin'ny firenenanay io, na amina sakafo izany Jesosy, na amina haza, na amin'ny fianarana zaza, na ny mpitondram-panjakana Jesosy. Mbola aoko ny manota dia tsy hainy atao Jesosy malalo io firenenanay, dia mbola mangataka anao ny tananao sy ny tananao mikasika ny fony tsirairay aby mba lala izany fahatokisana avy aminao Jesosy. Ninino ny vola izay anatiny ola tsirairay aby ny firenenanay, mba aoko mahitondra olana eo anaty anao ary hoana ny fatokisa, ary anao tokoa hiadiny firenenanay Jesosy malalo, anampy sy tay eram-po-eran-tsainanao Jesosy malalo firenenanay, ka dia isaorako anao lehibe indrindra ny famindram-ponao atratr'izay izay nomenao an'izy rehetra tsirairay aby Jesosy. Mbola any misy ny fianakavianay izay mbola tsy malalanao ny firenenanay nefa mandalo azy foana Jesosy malalo, tsy mba manana fatokisana amin'ny firenenanay izany Jesosy. Dia apetrako am-pelatananao izany rehetrarehetra izany, misaotra betsaka anao manampy ny firenenanay miaro any Jesosy, manotory lala, manome izay rehetra tokony afonjy ny firenenanay Jesosy malalo, ka dia misaotra indrindra izay malalo anao nitery haja sy ny voninahitra. Dia saraketo izay dia tsy tahaka izay nivanay ary nitoroteny izay voarainay andro any dia entinay mamakivaky ny tontolo andronay rapita Jesosy malalo, dia ahazo izany fitahiana sy fiarovanao izay dia atory izay dia anatin'ny toromasonay dia azo toromaso tsara, nofo tsara, tsy misy fangelingelenana. Devoly tiako soroaka amin'ny anaranao izao, karahanao mandratro ny tampon-doanay tsirairay aby, saotra tompo malalo. Haleluia, amen. Aleluia. Mankasitraka indrindra ny raravavintsika kodany lahy atao anatin'izay vavaka ho an'ny firenena izay. Andriamanitra manakirapa soavana any amaly fitianao dia mitombosa dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany. Misaotratsika rehetra koa nahatratra ny farany ary teteny amintsika hoe mankasitraka anareo fa raha tsy tetinareo dia nangingina rery teto izay. Rahabolasika amin'ny ran'alanitra Jesosy dia eo rehetrarehetrika rapitso ary raha mbola velonay nasao matsara koa tsika dia mbola eo anety rapitso.
tompo daholo akila radio point radio andeha 345.com afahanao menonjapeo akila radio ary aza tia farapitso amin'ny amin'ny efatra amin'ny dimy eo dia araka amin'ny groupe izay maharesinareo araka anatin'ny fandarana takariva mahafinaritra dia amin'ny sivora sasany alina miaraka amiko ao anatin'ny afaka fiambelana tompo daholo mahay resika tsirairay avy halleluia amen